Lasa niasa ve ianay e? Aa! Monsieur kely raha mbola matory be ao amin'ny efitranony ao ko. Le sipa notantaraiko an'i madama be iny miaraka aminy ao. Loto sy loto tao ah! Fa efa nodioviko aloha e! Fa naika afaka hatramin'ny tsinaiko ah! Haiko aloha hoe misy zavatra tokony atao an! Fa le zavatra tokony atao mihitsy no tsy haiko. Rehefa tsy maintsy ela dia tsy maintsy atao ilay izy e! Dia elah ny DG dia elah ny be. Izy ny DG, azony atao izay tiany atao. Fa ianao io moa izany, inona ny excuse-nao tsy andehananao hiakatra any am-piasana? Ary inona mbola mampitandrevadrevaka anao eo e? Sa tsy hita ny soutien? Tsy hita koa ny slip? Tena ataoko ahoana izany ny hahazoana ny fon'ity Delphine ity? Mety kala ihany no handova ny zava-drehetra izany. F'inona daholo izany ma Minette a? Toa ohatran'ny tsy fombanao mihitsy ny masiaka be amin'olona ohatran'ny tsisy antony fotsiny. Fa misy inona? Olona ohatran'ireny ve no tianao halaina vady e? Maninona moa? Tsy manja kely e? Tena mbola tsy hainao mihitsy ve ny teny noteneniko anao e? Fa raha manana vola be ndry dia zarain-dry amin'iza? Tsy amin'iza ny hizarako anazy fa hoe inona no andaniako anazy. Tena ho tazominy ho azy irery izany ny vola be raha izao. Mila ataoko izay hababoana ny fony iny fa manjary herim-po very maina fotsiny ny niaretako tato. Na lany andro tatasika aho mamineta za tsy hiova hevitra zany tsony, tsy mampiova ny hevitrako zany, tsy andeha hiasa androany, reraka aho, tapitra. Sao dia mba hanenina e? Zao fotoana laniko am hiresahana am mamineta zao mety hampanenina anah. Tandremo ary tonga any amiko any mitomany. Avy niresaka avy any ambony any Monsieur kely sy Madama be dia tezitra be Madama be. Dia dia olona nasain'i Madama be nanampy anazy hiomana fotsiny nampiripiry. Fa zao ve ndry vao tonga? Hay, azafady. Tsy fantako hoe lasa DG ndry nandritra ny zato teo. Mazava tsara ndry angamba ilay izy. Hitan'i Monsieur le DG zany natory androany. Ohatran'ny mahazatra e. Nanontany aho ka! Sady nanontany tsara mihitsy aho. Fa notenenina anah fotsiny hoe leo aho hozy izy. Matoa izy niteny an'izany, andeha hiverina any ambanivohitra izy izay. Izany dia tsy mahatonga saina anao? An! Félicitation a! Dia tandremo sao dia vato. Fa angaha ndry be fampitahorana? Raha izany an! Dia tsy tokony izany ny atahotra fa monsieur le DG no tsy en sécurité. Fa tsy normal koa ve Delphine zany sa efa mivika koa e? Fa monsieur kely ihany miteny hoe tairitairiko. Samy miaraka izao ihany ve nama dia izy mahazo tsy miasa anie dia za jereo. Inona? Fa demande d'explication ahoana koa? Fa nga moa dia efa tsy mahay mamaky teny intsony koa izao ianao io e? Tara ianao rehefa tsy miditra eto amin'ity orinasa ity an, amin'ny valo ora ireo tongotrao anankiroa ireo. F'inona tsy mazava amin'i Delphine amin'izany hoe izay tiako no atao e? Fa Delphine sy Maminette dia tsy natao hiarakaraka foana mihitsy e! Fa toy ny hoe lasitra iray mihitsy. Fa izay fotsiny no teneniny hoe rehefa tsy handeha hiasa hono monsieur kely an dia aleo ataony. Mino aho an, fa manana excuse sy ny rapport izay nosoratanao ianao momba ny descente ataonao any amin'ny client. Fa ny fantako dia fampandehanana ny orinasa izay orinasako raha ohatra ka mbola tsy mazava aminao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa taleto aho angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Love baby, I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Bonsoir ndry e! Bonsoir ndry, ahoana akia? Tu devineras jamais akia. Tsy hain-dry mihitsy ny zavatra henoko teo. Taiza io? Taty Catherine anie hono nandeha niasa androany e! Maninona? Izany hono e! Izy hono tonga tany am-piasana dia nandray ny birao any anay an, dia nandray ny rapport d'activité rehetra. Fa maninona koa hono? Hum! Dia tena tsy haiko akia. Dia androany fotsiny ve izany sa? Fa zany nga akia moa ho teneniny a! Na ny antony nandehanany niasa androany koa ary angaha moa ho fantatry ho fantatritsika izany e! Fa inona indray ary akia ny ao ambadik'izao tetika izao e! Hum! Dia tena tsy haiko akia fa aleo hanontany mombamomba an'izay eo ihany dia teneniko eo foana ndry e! Ok akia a! Misaotra ndry akia nilaza vaovao e! Bonsoir akia maman. Bonsoir Ella. Efa hainao ve ilay vaovao? Vaovao inona akia? Izany hono fa lasa hita aty indray hono nandray an-tanana ny fitantanana ny orinasa Razanakoto. Tena marina ve izany? Manan-jo amin'izany ve ilay izy? Delphin! Delphine! Tsy Delphine lesy mbola nirahako. Nirahanareo nankaiza izy? Ah, nisy zavatra nampividianako anazy izay any. Fa misy zavatra ilaina angamba. Maninona tsy Liliane tenenina e? Sikasaiko mipasoko an'ity akanjo ity izy. Tsy Liliane tenenina ko. F'inona moa izany hoe ataon'i papa eto aloha e? Mipetraka aho. Toa finaritra koa hoe mipetraka e. Zo. Nareo ohatra miasa saina be mihitsy tazako avy etsy teo. Fa ialahy io nga tsy miasa saina lahy io? Tsy miasa saina lahy? Ny amin'inona? Zoko. Misy inona? Fiainana milamina be izao. Milamina? Fa i mama mandeha niasa androany tsy tsy mba nampiasa tsy mba nampiasa saina an'lah akory izany. Calme ihany aloha papa a! Ianareo koa zavatra mitranga toa mampisendoatra anareo daholo. Mandeha mivoaka mivoaka maminette mampiasa saina anareo. Miaraka amin'ny namana izy hoe Freddy Freddy e maninona e! Zao indray izy lasa mandeha miasa dia efa hitanareo watawata indray. F'inona ilay tena olana e? Dia tena tsy hitan'lah mihitsy ve ity? N'inona izany e? Maminette mba mandalondalo any am-piasana fotsiny izy ko. Tsy hitako mihitsy inona no ny olana amin'izany, tsy fantatro mihitsy. Zavatra efa fanaony ange izany e. Na dia fanaon'i Maminette aza ny mitsikilokilo any am-piasana, ny fanaony ny mamangivay any am-piasana, tadidian'lah fa mbola tsy nanao zavatra ohatran'izao Maminette ka hoe niditra tamin'ny fiainan'ny orinasa ohatran'izao zavatra ataony androany izao, hatramin'izay. Hum, tsy hitako mihitsy hoy izay olana amin'izany e. Maninona moa izany? Fa ny anareo nandeha lavitra be ve Delphine teo? Liliane lesy antsoina a! Fa aiza nefa izy e? Any amin'ny efitranony any lesy izy e! Amin'ny efitranon'izy roa any ihany izy ko! Shh! Ny olona ato amin'ity trano ity koa izany dia ifampitadiavana daholo. Liliane a! Vao za mihitsy izao niresaka izy James. Dia ahoana moa? Na izy koa ary gaga hoe maninona aty am-piasana taty. Hum. Fa tena azony atao ve nefa lesy izany? Nahoana moa no tsy ho azony atao e? Hum. Tsy haiko. Sa izay rehetra te hitantana orinasa dia mitantana orinasa daholo? Izay anie ilay tiako hatongavana e. Fa io orinasa Razanakoto et fils io moa tsy tsy an'ilay vadiny e? Vadiny no nitantana an'io. Dia avy eo James. Fa ohatry ny an'ny fianakavian-dry Taty hono io no tena marina. Hay. Dia manan-jo tanteraka hitantana azy izy izany. Raha ny tokony ho izy. Fa raha ny zavatra resahan'i James amiko koa ary ange dia tena actionnaire majoritaire mihitsy izy amin'io e. Humm! Humm! Donc tena manan-jo be mihitsy izy hitantana izany. Fa ny tsy haiko fotsiny an, hoe androany fotsiny ve izy no eo amin'io toerana io sa hoe haharitra hafiriana, izany izao no tsy fantatra. Arak'indry ity mbola tsy matory foana. Tena tsy azoko mihitsy ry kiana. Avadiko ambony, avadiko ambany. Fa tena tsy haiko mihitsy. N'inona e? Ramatoa be e! Tena tsy azoko mihitsy. Fa nisy inona? Inona indray no nataony? Angaha moa mbola tsy notantaraiko an-dry? Mipetraha aloha ndry. Niverina nandeha niasa anie hono ramatoa be e! Niasa? Niasa aiza? Ndry koa izany ity toa ho lalina. Niasa aiza ahoana fa aiza ny société-ny raha tsy ao amin'ny Razanakoto fils? Niverina nandeha niasa hono izy. Hay ve? Mety nandeha nisolo an'i nandeha nisolo tany fotsiny izy, nisolo an'i Anaiko. Ah, tsy izany ka. Noraisiny tanteraka hono ny fahefana amin'izao. Dia nalany hono anay. Maminette nge olona nandeha niasa e! Sady tsy hoe zazakely izy fa efa olon-dehibe. Dia izany zavatra izany aloha papa mampiasa saina anareo a! Tsy azoko mihitsy. Inona ary izy iny? Hitanareo? Misy tediavana anah aho. Io papa ry Maminette. Tsy mahatombina izy ve mbola tsy tonga hono ny Maminette hatramin'izao. Nefa dia olona nandeha niasa anie e. Tsy fantany mihitsy angamba ohatran'ny ahoana izany miasa izany. Hay mba tsapanao ihany izany. Zay fa lasa e. Andeha ho aiza moa ianao io izao? Tsy efa Maminette ve moa miasa any am-piasana any amin'izao? Dia za. Ndeha hirevy a. Ah, aleoko aloha andeha hatory. Mama, tsy aleoko aloha miresaka isika e. Miresaka? Hiresaka inona? Iza anefa no tena ndry an'izany e? Izany koa ve dia mba ho possible? Haiko tsara ny fitiavan'i Miny an'i zafiny. Eny e, fantatro tsara izany. Fa izay ny zava-misy hono amin'izao. Ndrina no nitantara an'izany an'i Karina, dia Karina no niteny an'izany tamiko. Izy izany izao no mitondra ao. Fa ny mampiasa ny saiko eto izany izao dia hoe inona indray izany izao no tanjony amin'izany. Hum. Raha izany information tenenin-dry izany aloha an, ohatran'ny tsy mampino anah izany. Ahoana koa kay ny nanalà madama be any anay ao, izany ve dia mba ho possible? Tsy mino an'izany aho. Ka na ino ndry na tsy ino an, izay aloha ny zava-misy dia izay ny zava-marina. Fa tsy any amin'izany mihitsy aloha izao ny problème-ko. Fa ny mampiasa ny saiko izao dia hoe inona indray no ketriketrehan'iny ramatoa be iny ao ambadik'izany. Izay no mankarary ny lohako eto. Fa Ialisoa? Ahoana? Ohatran'ny misy fanontaniana manitikitika anah ihany. Aza atao mahatezitra an-dry aloha an! Fanontaniana momba ny inona indray izany e? Andeha ary ataontsika hoe lasa madama be izao mitantana an'i Razanakoto Efisy amin'izao. Tsisy hoe andeha atao hoe fa efa tena zay mihitsy. Eny ary e! Lasa madama be ny fitantanana an'i Razanakoto Efisy. Dia ny zavatra tsy azoko dia hoe inona izany no idirantsika sy ndry amin'izany e? Izany ve no ataon-dry mampiasa ny sain-dry? Zao ka! Fa mbola tsy mazava aminao ve hoe be asa be mihitsy aho tany am-piasana tany? Ka ianao mandeha miasa izay mihitsy no mba tiako fantarina, tiako resahana. Inona ny olanao amin'izany? Fa maninona? Fa tsy maintsy misy antony angaha moa ny hoe fandehanana miasa e? Tamin'ny ianao nandeha niasa izany taloha dia nisy antony ianao ireny? Ka. Koto a, raha sitrakao an, dia aleo aho mandeha tsotsotra kely. Raha ny hoe hisakafo izany koa ary aloha efa tena tsy manana hery amin'izany intsony aho. Mba mangataka aminao aho re, alao aho. Ndry ity anie ka mandrimandry manan-draharaha e! Mba tadidio kely anie hoe tamin'izy tsy teo amin'ny fahefana, ireny ny zavatra vitany. Koa vao may hoe izy manana pouvoir hiverina hanana pouvoir, handray vola aman-jatony. Hum! Tsy hay intsony izay zavatra hiseho a! Na galodrone fiasan'ny hasina aza mety tsy haiko e! Mety possible daholo izany. Aiza kosa akia dia ho tonga amin'izany e! Lasa lavitra loatra ny sain-dry. Tena lasa lavitra loatra mihitsy. Aa ka! Ndry mila mieritreritra dia mila mandefa fisainana lavitra be mihitsy. Tsy mety fay mihitsy manko ndry ity an! Sa te hiverina amin'ny fahantrana? Humm! Iza koa ny olona haniry an'izany? Ka zay! Zay zao no mampiasa ny saiko eto io, tsy mampahita tory anah mihitsy. Fa tsy maintsy hitako androany alina ny tanjon'iny ramatoa be iny. Ary andana amin'izay ndry matoa fa tsy misy eritreretako ka. Tsy ho gaga amin'izany ve ki asa? Io manino ndry mbola tsy matory foana? Mish. Ndany ndry matory e! Mazotoa ary ndry fa lasa. Dia ahoana izany no ataonao? Ny amin'inona moa izay? Ay, ialahy koa izany tsy manana mihitsy e. Efa hoe mba ty ty demande d'explication-ko ty e. Tena tsy manaitra anah mihitsy ange izany e. Fitiavana. Zao ve? Zao ve? Fa tena tsy mazava aminao ve ilay olanao e? Nandritra ny fotoana niarahako taminao daholo ange ireo e. Dia izay soratana any izany. An? Ianao koa izany tsy matotra mihitsy e. Izay soratana anao ao koa. Ka izao ange fitiavana e. Maminette a, mila vaniny amin-dry fotsiny izy. Humm, tsy mino an'izany aho ka. Rehefa mbola izy ny aloha dia tsy hanaiky an'izany moramora mihitsy izy. Ka maminette ange tsy hijanona eo izany e. Za zao hiverina amin'ny toerako. Sady tsy hitako ange izay mampiseho ny hevi-mandry amin'izany e. Zao an, tadidio izao ny atao, valio amin'izay itiavan-dry anazy fotsiny. Dia rehefa miverina amin'ny toerako aho an, dia milamina ny zavatra rehetra. Hay, fa ianao izany efa hiverina any? Aleo aloha Maminette an, aleo izy hilalao aloha, aleo hanamadamada mody miasa eo izy aloha. Fa ialahy anie izany tsy manana eritreritra ny hiverina mihitsy e. Tsy androany aloha e. Ialahy anie izany tsy matotra mihitsy e. Tena tsy eo amin'ny toerana, tsy eo amin'ny toerana mihitsy ilay toerana. Tsy calme akia ndry e. Calme ndry fa ndry koa zao fa miaraka miaraka amin'ny Debo ndry zao e. Bonjour Delphine. Ah, mademoiselle Loane. Manahoana? Salama tsara? Avia aloha e. Petrapetraha. Maraindraina izany. Ie, fa saika hamonjy an'i Mamie aho. Ao amin'ny chambre-ny ao ve izy? Petrapetraha hoa aloha. Madama be an, efa lasa nandeha niasa. Petraha e! Ary tena nandeha niasa izany Mamie? Tsy haiko aloha hoe izay tokoa ve no tena nandehanany an, fa izay aloha no nivoahan'ny trano eo hoe handeha hiasa izy. Dia. Dia ahoana? Inona no tian'i Mademoiselle anontaniana? Hoe ianay amin'izany Mamie miasa izany ko. Dia ahoana ahoana moa izany no tian'i Mademoiselle anontaniana amin'izany? Amin'izao tsika miresaka izao Monsieur kely a, mbola matory be ao amin'ny efitranony ao. Dia tsy volombolon'ny handeha hiasa akory ve izany izy? Tsy haiko aloha ry Mademoiselle kely a. Fa izy fotsiny mbola tsy nifoha. Ny fanaony ihany ny ataony. Dia tsy raharahiany mihitsy akory izany Mamie hoe mandeha miasa izany? Ohatran'ny vao mainka ary izy faly ko. Faly ahoana akia? ndraiky izy a. Efa mivalo mahery aloha izao. Efa efa tonga eo ange madama be. Tsy haiko. Jereo e. Ndry akia izany. Tsy tazan-dry teo mihitsy ve izy e? Vizana be. Tsy tazan-dry mihitsy ve izy teo e? Ka tsikariko izany ry kala a! Za koa mbola saika ny zavatra nanahirana anah teto. Fa rehefa ahoana izy izy dia mampaninona an-dry e? Maninona? Fa tsy hitan-dry ve ny demande d'explication nataony anah iny e? Momba ny fahatarana ange ky iny e! Fa angaha iny fahatarana fotsiny ry kala a? Miampy an'ilay fivoahana eny amin'ny laonitra isan'andro. Eish! Rehefa tsy tara aloha za androany dia izay fotsiny no zava-dehibe. Oziza! Hay! Hay! Hay Madame Catherine! Ah, manao ahoana ianao? Salama tsara ka! Fa iza moa no niteny anao hoe tsy tara ianao androany? Mino aho fa ny famantaranandro rehetrarehetra amin'izao manondro amin'ny valo mahery daholo an! Sa amin'ny firy izao Mademoiselle Kalina? Izao ve? Amin'ny valo sasany? Jereo amin'izany. Ny eo mbola tsy voavaly dia mila hafa koa. Azo atao an'io moa Madame Catherine a! Fa amin'ny valo sasany sady koa ve akia izao a? Hay, kalo. Hay, tsy fefany akia, tsy fefany kay. Mahatitra ho an-dry. Chut, tsy dia mifanalavitra koa nge izany e. Ohatran'ny mianiany foana monsieur kely amin'ilay hoe madama be andeha hiasa. Za aby no lasa mino hoe tsisy tokony mampiasa saina mihitsy. Nefa dia tena mifanohitra akia. Vao tamin'ny maraina mihitsy izao izay sy papa niresaka hoe hoe raha tamana miasa eo mamie dia tsy ho averiny aminy intsony ny orinasa. Zany ve? Madama be koa ve dia hanao an'izany? Dia izay ange no saika hanatratrarako an'i Mamy maraina hoe hanontany an'azy hoe inona marina ny zava-misy e! Nefa izy ary kay efa lasako. Ie, toa miditra amin'ny valo ny mpiasa any. Na ny DG koa ary ve hono? Hum, misy olona tiany hilasan-kendry tohana hono eo, dia tsy maintsy mandeha alohan'izay izy. Iza akia izany tsy tian'i Mamy ao izany indray? Hum, tsy haiko aloha ry mademoiselle fa na izay koa ary ange tsy dia nisy fotoana niresahana fa teny natsipitsipiny fotsiny izany e. Hay ve e! Gaga aho mantsy hoe iza sahady izany tsy tian'i Mamy ao izany. Fa ianay koa izany amin'izao dia mbola tsy mifoha foana? Ianay foana? Raha izaho aloha mademoiselle kely an! Dia misakafo maraina aloha fa monsieur kely izany tsy hifoha vetivety eo. Raha ohatra ny hoe manana eritreritra hiandry an'azy ihany. Haa akia, ok izao fa merci fa efa nisakafo maraina koa izaho tamin'ny maraina. Hum. Tena tena azafady madame Catherine a. Tena tsy ho tara intsony aho. Fa tsy efa izay ve no teneninao tamiko tamin'ny farany teo e? Tena azafady madame Catherine a. Tena farany tena farany tena farany ity aloha tena tsy tsy ho tara intsony aho. Eny ary e. Ho hitantsika eo indray izany rahampitso. Fa izao an. Mila ny rapport-n'ny asanareo hatramin'izay aho. An? Marenina koa nga tsika e! Mila ny rapport-n'ny asanareo hatramin'izay hoa za. Inona no tsy mazava aminao amin'izany? Hatramin'ny nidiranay tato mihitsy ve? Ie! Misy olana angaha? Ataoko fa tsy olana aminao izany. Tsy efa manomana an'le valin'le Demex angaha moa ianao io? Efa nangataka ny détail rehetra ahako fa zao aho mila ny rapport indray. Tsy maninona ve raha androany hariva Madame Catherine? Oui, rahariva alohan'ny hiravana ny deadline an'izay. Mazava tsara angamba izany an? Mazava Madame Catherine. Ary toa tsy miteny ianao Mademoiselle Fitiavana? Misy zavatra tsy mazava aminao angaha? Aha, mazava ka, mazava tsara daholo. Eny ary e! Aza tara an! Ohatran'ny maminette nga ny fahitan'i Lana. Roanina, fa maninona aty ndry? Miandry an'lah hifoha aho e! Miandry? Miandry ve zao? Efa niezaka ihany aho fa tsy andriko intsony e, dia aleoko niakatra. Zao ve lesy elah vao mifoha? Fa misy inona? Misy olana ve? Sa misy urgence be? Fa tena tsy taitra mihitsy nge elah e! Tsy taitra ahoana? Zara aza. Mbola matory ny fampandriana azy ao. Tsy izany resaka izany no tiako tenenina e! Fa i Mamie mandeha miasa manolo ny toeran'lah. Fa tena mampime be mihitsy izany ny fahitan'lah ilay izy e. Tena marina mihitsy ny tenin'i Delphine hoe tena raisin'lah any ihany fotsiny ilay izy. Izao no teneniko an-dry Loane a. Zany maminety mandeha manakany am-piasana zany an, tsisy tokony hampiasa saina anah mihitsy zany. Hoy elah? Loane a, f'inona ary ny zavatra tian-dry hitranga e? An? Inona ny zavatra tokony hampatahotra anah? Anay a, fa tena tsy hitan'lah mihitsy ve zany e? Dia raha tamana miasa zany Mamie dia ahoana? Tena matotra ange zany ry anay e! Hoe tamana miasa ve Mamie dia tsy omena anah intsony fitantanana ve? Zavatra tsy ho possible zany Loane a! Dia teneno anah hoe inona zany hozy ny lah no tsy maha possible an'izany? Zavatra tsy ho hisy mihitsy zany. Tsy mino an'izany aho lesy a! Tena marina e! Jereo nge lesy elah e! Amin'ny folo ve lesy elah vao mifoha? Dia mieritreritra izany elah fa ho averin'i Maminette amin'lah ny fitantanana ny orinasa amin'izao? Loane a! Rentre any sy Maminette a! Dia tsy tsy ho hisy olana izany mihitsy mihitsy. Ao! Na amin'izao izy mandeha miasa izao ary ve? Amin'izao indrindra. Mba fantatr'i Rick anefa moa hoe fitiavan'i Maminette anah ange ny andehanany mandeha misolo toerana anah any am-piasana an'izy mandeha miasa io e! Fitiavana izany. Dia mino an'izany ialahy? Minoa ndry anah. Humm! Eny indray ariko. Ny anay moa izany dia fanahiana ihany. Ndry koa anie diso mijery film be loatra anie. Na zavatra hoe tsisy olana ary dia mandeha ny saina dia mieritreritra hoe ho problème be. Humm! Eny indray ary hoa e! Ary mifohaza teo amin'izay ialahy ka! Fa tsy efa mifoha ve ny fatandriana zao e? Ka mitsangàna mihitsy e! Couvert? Mbola tsy lera fisakafoanana atoandro ange ity izao. Ah, tsy atoandro ve ny resahako e? Fa maraina. Gotry, angaha mbola tsy nisakafo maraina anao? Dreko, izay kay ny antony nidinako taty e. Zao ve lesy zalahy vao malala misakafo maraina le? Asa mbola misy zavatra azon'lah hohanina ve sa tsy azo, sa tsy hisy intsony fa i Liliane sy Delphine koa lasa any ivelany any, ao ivelany ao izy. Dia ahoana? Inona ny vaovao papa? Aiza io? Ao anatin'io gazety vakian'i papa io. Vaovao ato lesy dia resaka tsy fandriampahalemana dia resaka vono olona, accident, zavatra mahatsiravina rehetra rehetra io daholo ny ato. Nga tsy mahatsiravina lesy. Ary ahoana marina ny fahitan'ny papa ny toetra ny toe-draharaha misy amin'izao? Toe-draharaha inona ohatra? Mba mety mandeha miasa io indray ko. Tena tsy te hieritreritra an'izany intsony aho Lisa. Tsy teriteritra mihitsy aho fa nefa ny tena tsy azoko e. Fa nga moa ry papa mila mila azo koa an'izany e. Fa mandeha miasa fotsiny izy dia zay ko. Rems kosa izy izany e! Reveko mihitsy aho rehefa service rapide. Aiza moa ny volako teo? Mandrosoa lesy e. Atao sorisorena be zany misy blème an. Petrapetraho. Averiko fa le livreur lesy ana, za tena noana be zany. Sahady ve? Ho afily lesy zao. Ka zao lesy an taitra tsy fidina anah koa anie. Ary elah zany ange ohatran'ny tsy lifalifa mihitsiny e. Fa misy inona re? Fa misy inona le? Inona ny blème e? Tena kivy aho lesy e, tena kivy aho. Ny amin'inona io? Miezaka mi comprendre ihany aho fa tena. Aiza e? Petraha aloha ianao. Tsy azoko inona blème anao, petraha aloha. Zay. Mangalà ianao souffle tsara dia tonga dia teneno anah momba ny inona ilay izy dia mahakasika ny inona. Ie, fa maninona? Zay no tsy mety mazava amiko. Ka tsy zay ve mahafinaritra azy papa? Dia amin'lah zany no mahatonga an'i mama miala maraina sy alim-pody io, dia zay no mahafinaritra azy? Iza moa mahalala? Tsy haiko lesy anefa tena miezaka mi comprendre ny ataon'i mama ihany aho fa tena hatreto tena tsy hitako mihitsy izay tena tohiny. Raha zany eo mitoro an'i papa a, dia avelako izy hanao an'izay tiany fotsiny. Tsika koa efa samy lehibe e! Dia aleo samy manao an'izay mahafinaritra anazy. Ka raha izay fotsiny nge lesy tsy maninona e! Fa resy misy resa-bola nge ry ty no ao ambadika io zavatra io fa sao dia izay no sao dia adinon'ny lahy e! Papa, dia mba minety ve dia tsy halala ny tokony ataony ary e? Humm! Ary lasa sary i Liliane teo? Efa eo ivelany eo zareo. Noana be aho zany. Tena tsy nampoiziko lesy. Inona no tsy nampoizinao? Tsy nampoiziko hoe tsy hay hanavaka ny resaka asa sy resa-pitiavana ianao. Maninona? Izany e. Tsy haiko hoe ilay izaho tia ny fitiavana angamba no mahatezitra anao. Izay anie ity tsy miaraka e. Tokony mba miresaka ihany izy fa tsy tonga dia tapahany tsotr'izao fotsiny ilay investissement. Tsisy idirako anie ity ny safidy amin'ny fitiavana e. Eny e na dia ataoko ary hoe izaho no tiany. Andraso aloha bro, andraso mihitsy aloha. Fa inona daholo ity izany e? Efa izany teneniko an'lah izany, tsisy investissement intsony ao anatin'ilay projet. Sady tsy miteny izy no tsy mivolana. Tsisy fidiram-bola intsony izao ny ao anatin'ilay compte-n'ilay projet izao. Andraso aloha a! Fa maninona tsara ilay resaka fitiavana teo? Fa izay teneniko an'lah izay e! Mety hoe ilay fitiavana tia anah angamba. Izay no itenenako an'lah hoe tsy hain'i Lery manavaka ny resaka fitiavana sy ny resaka resaka asa. Tezitra izy ve dia ny fidiram-bolako ny anamparan'ny tena olona tsy. Tsy possible izany Ben a. Tsy possible izany. Tsy possible ahoana eky efa zany teneniko an'lah zany. Ah, tsy possible lesy izany e. Anay tsy manafangaro an'resaka asa sy fitiavana izany e. Professionnel ange ity ny bandy iny e. Dia maninona ary nijanona daholo ilay investissement rehetra rehetra? Tsy mitohy intsony ilay izy amin'izao. Tonga dia net. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angamba e Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Tike ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona ny mahatonga andry ty kely Mifatra mifamindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako my lady Jemale make it.